Mbola eo amin'izay lafin'ny fampianarana izay hatrany ao anaty fanatanterahana ny velatra ny fahaefatra ny fampiroboroboana ny fanabeazana dia ny ampiray ny lise ao amin'ny fokontany Mahazina distrikana Ambatolampy notokanana tamin'ny fomba ofisialy omaly ity fototrafitrasa ity dia arahantsika ary ao anatin'ity fanadidiana ity izay vaovao izay miaraka amin'ny namana Claudia Rasoulson. Notokanana tamin'ny pomba ofisialy ny lise fa 1920 ao amin'ny fokontany Mahazina distrikana Ambatolampy fotodrafitrasa manara-penitra mamaly ny filana eo amin'ny sehatra ara-panabeazana ity najoro ity. Efa 30 taona tokoa no tsy nisy sekoly najoro toy izao tao amin'ny distrika ity. Ny sitara sy ny finiavana nanatanteraka ny sotoavina voizina no angadina nana sy vinahitana ity fotodrafitrasa ity. Laza Andriamatoa Marc Posementier talia jeneralin'ny sitara fa fanohizana ny asa efa nosantarina izao natao izao ho tombontsoan'ny ankizy antoky ny hoavin'ny firenena. Teny izay no hamafisin'ny tompony andraikitry ny seraserany sitara. Anio izany no nanokanana amin'ny fomba ofisialy ireto fotodrafitrasa roa lehibe ireto eto anivon'ny kommune Ambatolampy izay misy ny hosinanay lehibe eto anivon'ny sitara. Ity fotodrafitrasa ity moa izany dia lise efitra anankiroa amin'ny fanomezana tohiany fiaraha-miasa izay efa natomboka miaraka tamin'ny kommune eto Ambatolampy sy ny ministeran'ny fanabeazana izay isaorana tamin'ny fanomezana tanana sy ny fampitana hatrany ireo filan'ny mponina na eto anivona Ambatolampy manokana izany na ihany koa. Izy ity dia noho ny mamaly tanteraka ny esprit an'ny sitara izay anampiana hatrany ireo mpiarabelona ary anohanana hatrany ny hetsika rehetrarehetra izay manohana izany na ny eo amin'ny ara-pahasalamana izany ary indrindra raha amin'ny androany mahakasika ny fanabeazana andreo ankizy izay ho avy ity firenentsika ity. Efitra anankiroa izany no nokanana androany izay mazaka eo amin'ny ankizy tsy eo eo toy any efa niara-miasa niaraka tamin'ny ministeran'ny education nationale eto toerana izany satria raha hitanareo dia efa misy hevitra hafa ihany koa natao rehabilitation tamin'ny taona lasa izay. Ito ny lise voalohany eto amin'ny fokontany Mahazina eny an-tampitanàna Ambatolampy tokoa vao misy lise hatramin'izay ary lavitra ho an'ny mpianatra afaka BEPC seconde. Etsy an-danin'izany anefa voafetitra 200 ny isan'ny ankizy afaka BEPC seconde mianatra any. Mazaka mpianatra 100 ankehitriny ity lise vaovao Mahazina ity izay hitana efitrano roa.